La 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 la. La la. Fa iza foana ny hasambarana ry, fa zay mijaly marary tsy lavorary, miaina amin'ny anjara tsy de anjary, mitanondrika miandrandra Zagnahary. Yeah, raha Malagasy malahelo amilaza fa nandao atsika ndray mandreny ara-panahy nodimandro maly tamin'ny 10 ariva itompoko la pastora Rakotonirina Davida, zay tsy iza fa filohan'ny FLM sady filoha am-perinasa ny FFKM. Mankahery ny mpino FLM sy ny fianakaviana, mamangy amin'ny faoriny tomondalany. Yeah, zay ny lahatra sy anjara, malahelo mafy manambara ny amin'ny fahalasan'ny tompoko la Lucien Rakotomalala, nodimandry ny 7 juillet, député IRD voafidim-bahoaka tao amin'ny district any Morombe. Makahery ny havany, makahery an'ireo mpiara-miasa, tombon-dalana ny azy na vita didy izy matolasa. Malahelo amilaza fa tompoko la Benoit de namony ainy teo am-perinasa eto Mada, zay représentant an'ny adjoint any UNICEF, manana andraikitra lehibe amin'ny fiadiana amin'ity Covid-19. Zahay eto amin'ny Amen Communication de miara ory amin'ny fianakavian'ny Benoit Ventron. Salama tompoko, manasanao, manasanao anara-baovao, vaovao antsary, vaovao antsira, vaovao ankira tsy mety. Salama vanotagna hosiny zanaky mady agnay aloha hatreto de vana salama maty. Ny vaovao ataty, coronavirus ty, corona ny akavanana, corona ny akavia. Nareo mbao manao akory tiagny atoa zao linaiky lefa tsy hita volagny zao le tseriky magnenty statistique, njalay miconfiné, corona manao tsapiky, mijanona ao an-trano mba hafatrafatra any. Manomboka androany, tadidio hatrany hatrany fa 90% olona eto tany de tsy maty hatrany dôly fivelan'ny tokotany. Ohatra, ny voaka de ny fao an'ny camion, na voadona mpitiavana de ny saoty amin'ny pont, na solafaka any anaty dalina andranona ohatra, na nevona de niharan'ny fitsaram-bahoaka oka. Manentana ihany aloha meloha amin'ny vaovao efa nomena amin'ny fepetra, de mengavy mba hajao, indrindra ho anareo any amin'le faritra mena fa mampimenomenona polisy pirenena. Ohatra, akaiky Manjakaray sy Isotry efa zone rouge, de mbola milalao foty, mijorojoro, mivoaboaka tsy misy motifa any anatin'ny elakelatrano sy ny sisa. Mpivarotra tsy manara-dalàna mbola masa misokatra amin'ny ora firavana. Ny fiara manao adalàna raha taxi be aloha tena tsy nahitana, aza mba tsy mikarama. Tsy vitsy ireo nihinan'ny angano nampanaovina asa tombotsoany be sy ny maro, fa zao manaiky zay fa hihiboka trano, fa mba toatoany fa le mosary makamo. Raikitra ny fanompoa be tany Majanga nitaterahana tao amin'ny doany Andriamisara, tena dino hatramin'ny coronavirus angamba, fivorian'olona ohatrany andiam-balala. Raha resaka 1 metatra amin'izany tsy voahaja, ny akamaroany olona tsy manao arotava. Efa ny feperana hoe ny fepetra rao hoaniko ny tsy fihinana raha mba nisy nanao. Malagasy 213 izay avy any ivelany no tonga tetsy Ivato, mendrika tonga sosa, mendrika torabato, rehefa tsy be mokondoro de mahazo lamako. Misy avy any Egypte, avy any États-Unis, Brésil, Royaume-Uni, tonga tamin'ny lendina. Lefa mbato miravavy ry zareo iconfiné, ny militaire kosa nalefa any Amboanjobe, ny ao Amboanjobe nefa tsy nanao tonga soa sao anaparitaka zay vo miverina any. Ny Malagasy aloha de tena misy ratsy loha zao, lefa nilikiliana sy fanavakavana, aiza ny mamalagasy sy ilay fihavanana zay le hoe tsy havana fa tsy misy voandalana. Aoka tsy hiparitaka nareo avy any ampita, manaova be mokondomo fa hifankahititsika. Ny ankoatr'izay, ny 8 jolay, valim-pitiliana tsy nampiny any ndrandray tamin'ny andro nositrana 500 manko, nefa ny tranga vaovao de 101, tsy nisy natsony ray hody amin'ny mandrakizay. Fa nga Tompo Jehovah efa nanova finday? Nandainga zany ilay ambasady frantsay hoe nisy mena sofina mort anakiray. Tamizay no nahafaty an'i député ilay voafidim-bahoaka le tany Morombe. Dia ahoana moa nareo no mahasahy milaza hoe tsisy maty mahasahy mi-jurer devant Dieu? Masina ny fomban-drazana tompokolahy tompokovavy. Ny resaka faty amin'ny Malagasy saro-pady. Noho ny virus dia adinodino sady tsy ho zakan'ny corona ny alahelonay mianakavy. Kilanjalanja vatapaty amin'ny fasam-bahiny. Tsy vidiny moa iny ary tsy fanomezan-tsiny. Ka mitandrema ihany sao lasa alohan'ny fotoana. Fa rehefa maty ianao zahay misotro kafe foana. Ho an ho ho an ho anareo miteny hoe feno ny hopitaly e. Katsaka kabaro dia manitatra kabary. Mba tezitra 10 taonina koa ny fitondrana ka ny CCO Ivato no hasiana tsy salama. Ho an'ny cas grave, welcome Manosiala. Any Anjanamasina kosa ny cas adala. Hoe za no jerena koa ny hopitalim-bahoaka. Ngamba tsisy kanina aloha iny fa misaotra. Mbola resaka Covid 19, protocole vaovao avy amin'ny OMS. Raha ny nambaran'ny ministra Arthur Lamina, ny lamina manatatataka ohatran'ny lamina. Raha ohatra tsy misy soritra aretina ianao nefa positif tamin'ny test natao, dia afaka 10 andro rehefa hita fa ça va, sitrana ianao zay, efa tsisy corona. Raha ohatra manavy na koa forme grave, aorian'ny 10 andro koa no hijerena anazy. Miampy 3 andro, raha hita fa en forme de tsy tsabona ntsony koa ianao fa efa norme ko. Tsy mila manao test ny roa ohatran'ny taloha ozy raha matoa profesora hanta i hantavololo tiny manandronge manany ampy e, zay le mahavoakiny fa magnina. Tokony rehefa négatif ny marary voalazaina fa salama na hialan'ny hopitaly. Corona nge tsy lamody io, tsy oatra amin'ny peste ka hoe izay geste ny tsy amerina test. Publicité directe. Lalao ty mahazo cadeau daholo miaraka amin'ny Telma. Mividiana tolotra manomboka amin'ny 1000 ariary dia tsy maintsy mahazo cadeau ianao. Misy fisarihana isan-kerinandro azahoana loka, ary tsy izay ihany, amin'ny 7 aogositra ny fisarihana ireo loka goavana be: Xiaomi Mi 10 Lite 5G, Xiaomi Poco F2 Pro 5G, Samsung S20 Plus 5G. Mandray anjara amin'ny fisarihana isan-kerinandro tsy amin'ny farany lalao daholo izay mividy tolotra Telma manomboka amin'ny 1000 ariary. Fika kely mitombo arakaraka ny vidin'ny tolotra vidiana ny vitana ahazoana ireo loka goavana. Alefa! MN Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Manahoana zay no nateny merandoholona ao rivrakoto vao aiza ho aiza izy am'izao ozy izy. Zava-dehibe raha fantatrao ny fahafantarana ny fahasalamanao ka nandeha ny fitiliana teny amin'ny Sénat, 75 ny olona ny testena, 14 tamin'io misy corona. Inoko angamba fa tsy mivandivandy nombre matetika mamenatra le vony corona efa hita hoe mievina de mahasamanda, nefa rehefa maty de mampalahelo ry alevina parsi mahazo tsiny Kristy. Nalaza tatoato koa ny fanelezantsao, indrindra fa am'izao vanim-potoanatsika izao zay mifamaofao ao anaty Facebook ao. Mba mitandrema ihany fa tena mety ampigadranao ifilo voatonontonona fa nandeha tany velany hoe misy virus ka ndeha hitsabo tenany. Tsy nateny ntsony aravana fa nalahelo be ry narakotomanga, ary mbola nateny hoe salama tsara tsy marary filoha Rajoelina teto ihany izy fa tsy tany amin'ny Tour Eiffel. Nisy ny zomelona ny zoera HVM Mohamed Halo Arasidi toy izao ny tenenina. Kozy ve mba ataovy sere zahay ato amin'ny atoko HVM de mirary fahasalamana ary mampananteny fa tsy lanja vatapatotrany nataonareo reny. Afa-baraka valiny fingiky ny fongaka, aza mampitovy bambo amin'ny bararata. Filanjana vatapaty moa tamin'ny hery voadaka de foaziny kely fa ohatrany tsy misy matsapa, tsy mamofotamandry fa vaovao de tenenina. Raha tsy aivona ny diany filohan'ny FLM namonjy fivoriana tany Morondava tany miaraka amin'ny délégation izy tam'izany rehefa tonga. Tonga tany tsy salama pastora, tsy coronavirus hono fa aza matahora, hozy ny olona, reraka hono tompokolahy ka niverina mba haka souffle taty Tanà. Tapoka tsy mahalelahy dia hoe nodimandry izy, ary Menabe kosa nafana ny covid. Olona 421 na lehilahy na ampela dia nahiboka avokoa. Nakatona ny fiangonana, fianarana miato ary mitsena isaky ny kaominina ihany koa. Mijanona ny zotra mampitohy ny Morondava, Antsirabe, Manja, Toliara satria fa efatra ny olona voamarina voalaza fa hoe mitondra tsimokaretina corona. Arahana antsakany sy andavany ny zesta barera ary nohamafisina ny barazy sanitera. Miomàna Menabe f'efa tonga ny lagera, amin'izay dia corona farafaharatsiny horera. Ny misotro tambavy ve possible harary? Ie, jereo ange zao i Paul Rabary e, minisitry ny fanabeazana teo aloha voan'ny virus fa tsy aretin'ny voa. Zahay dia mirary fahasalamana ho anao, mahereza 10 taona sy antsasaka kilao. Niditra amin'ny sofiny izany virus izany, mibitsibitsika. Marary ianao androany. Donc mila manao aro sofina indray, miala amin'ny cache-bouche miditra amin'ny cache-oreille, ankoatra ny cache-nez ny afarany casquette, manao cache-tête mihitsy zao no mety. Obrigado, obrigada, ny filoha amin'ny Brésil koa dia nilaza fa "Estou doente, corona", zany hoe marary corona inga. Nodimandry tamin'ny 8iny alarobia ny premier ministre an'ireo Côte d'Ivoire, tompokolahy Amadou Gon Coulibaly. Nafaty azy zao ohatrany hoe manala saly. Nareo tsy mba leo an'le resaka covid, virus ray maraina, ray atoandro, ray arivo, etsy an-daniny miha-mitombo ny tsy valahara, kolikoly, dahalo, mpangalatra fiara, halatra fiara koa zao ty vao vetivety, fiara Rexton tetsy sy sety, nofainy tamin'ny tompony dia avy eo tsy naverina, antsoina dia tsy mba mandray antso fa rafakeliny, ny tompon'ilay fiara nametraka fitarainana, rasefo a, mbola misy dikany ve ny fiainana? Farany rasefo tsy maintsy nanadihady, tany Analalava tany natratrarana azy, ny fiara efa lafo, nisy rangany vidy, sady novaloko sy laharana le izy, tsy maintsy nosamborina ihany koa ilay rangahy, dia natoka-monina ao Antanimora izy roalahy. Ny vaovao rehefa lava loatra tsy hita izay ho raisina, ka lasa tsy tadidy hatramin'ny fanomezan-desona, mba tsy ho hors sujet dia leo faranana amin'izay, manjary edininareo ny fisian'ny cache-oreille. Oka aloha hilalao tsika daditoa, vao miaraka amin'ny Telma dia mahazo cadeau, araraoty fa tsy tara ny fandraisanao anjara, mividiana tolotra manomboka ny 1000 ariary, fa hahazo loka antso, SMS, data, fisarihana isan-kerinandro avy amin'ny Telma, amin'ny 7 aogositra ny fisarihana goavambe, hahazoanao ny smartphone 5G. Telma safidiko voalohany eto Gasikara. Tantara. Misaotra tompoko nanaraka vaovao Antsirano tsara. Vaovao ankira tsy mitanila.